ahoana no mahasarotra ny fikarohana hevitra, famoronana tetikasa, famoronana entreprise amin'izao fotoana izao. Ahoana koa nefa no tsy mahasarotra azy. Ny tontolo ara-toekarena zany amin'izao fotoana izao dia miovaova be ary miovaova haingana. Dia tsika zany amin'izao fotoana izao miditra amina vaninandro ara-toekarena vaovao mihitsy. Ara-toekarena izay vaninandro isian'ny fafenon'ny tolotra. Lasa ilay vaninandro taloha izay nisian'ny pénurie tsy ampy ny entana. Fa amin'izao fotoana izao zany ohatrany hoe efa betsaka daholo ny zavatra rehetra ka izay eritreretina fa ilaina dia efa misy eny an-tsena ihany. Io vaninandro vaovao io dia isian'ny fiovana matetika. Zany hoe tsy toy n'ilay taloha hoe mitombo tsikelikely ny zavatra misy, fa miovaova be mihitsy ny tolotra misy, be ny zava-mitranga ara-toekarena. Ny vaninandron'ny génération teo aloha dia vaninandron'ny tsy fahampiana izay manana tolotra omena dia misy manjifa foana ny vokatra amboariny. Fa ny vaninandrontsika dia vaninandro izay tsy toy izay intsony fa betsaka ny zavatra misy eo an-tsena ka na mahavita zavatra tsara ianao ka tsy fantatry ny olona dia mety lasa tsisy mividy ny entanao. Amin'izay vaninandro izay ny adidin'ny mpandraharaha vaovao dia mamorona vokatra vaovao, tsy tena vokatra vaovao be anefa fa ny vokatra taloha no ampidirana valeur vaovao. Mila mahay miatrika io fiovaovana matetika io amin'izay ny saintsika. Zany hoe ny mpanjifa zany izao dia lasa mitady zavatra vaovao matetika ka ny mpandraharaha dia mila mahay manolotra zavatra vaovao miovaova foana amin'izay. Fa tsy misy hoe toy ny teo aloha ka ohatrany hoe rehefa manao mofo dipaina dia ny mofo dipaina taloha ihany no miverimberina. Fa amin'izao fotoana izao na ny zavatra efa mahazatra dia mila ampidirana valeur vaovao izay mampiavaka kely azy foana. Tsy hain'ny génération teo aloha ny eritreritra an'izay satria ny génération teo aloha dia ny mahazatra azy dia mameno ny banga, mameno ny zavatra tsy ampy, tady an'iny zavatra efa mahazatra taloha iny averina amenoana ny banga izay tsy ampy eo amintsena. Tsy ny fikarohana vokatra misy mitady intsony izany izao no foron'ny entreprise. Ny zavatra karohana dia ny fampiasana vokatra efa misy teo aloha ihany fa ampidirana valeur vaovao indray ao anatin'ny entreprise. Ao anatin'ilay vokatra dia manjary miova ny endrik'ilay vokatra. Tsy misy intsony zany ny hoe rehefa siramamy dia mitovy daholo, na rehefa mofo dipaina dia mitovy daholo. Fa ao anatin'ny siramamy na ao anatin'ny mofo dipaina dia ampidirana valeur vaovao. Dia iny valeur vaovao iny tsy mampitovy ny mofo dipaina foronina amin'izao fotoana izao sy ny mofo dipaina teo aloha intsony. Ny entreprise vaovao miforona dia tsy maintsy mitady an'izay valeur vaovao ampidirana izay. Tsy mazava be toy ny teo aloha intsony ny zavatra karohan'ny mpanjifa amin'izao fotoana izao, fa anjaran'ny mpandraharaha no mampiditra ny zavatra eritreretiny fa mety ho ilain'ny mpanjifa. Raha ny mpanjifa no anontanianao dia ny mpanjifa tsy mahalala ny zavatra mbola tsy nisy fa ny zavatra efa nisy ihany no ambarany aminao. Ka raha zavatra mbola tsy misy no anontanianao azy dia no avaliny aminao dia zavatra tsy ilainy foana iny. Hitantsika tamin'ny ordinateur tany amin'ny taona 70 tany no nanontany hoe ilainy tsirairay ve no mampiasa ordinateur dia navaliny olona rehetra hoe tsy ilainy. Nefa hitantsika amin'izao fotoana izao fa ny olona rehetrarehetra dia mila ordinateur daholo. Ny olona karakaraina indray izao zany no safidiana fa tsy ilay vokatra intsony no miantoka ny famoronana ny orinasa. Inona no zavatra mety ilain'ireo olona no safidianao ireo. Izay zany izao no entina mamorona orinasa vaovao. Tsy ny tombotsoan'ny tena intsony zany izao ny karohana rehefa manangana entreprise fa mission ny entreprise. Zany hoe manao mission ianao dia rehefa manao mission ianao dia mitady an'izay zavatra ilaina ho zaraina any amin'ilay olona izay
nieritreretinao fa hizarana ny mission anao na mission aza nefa no ataontsika dia mizara vokatra tsika ary ny vokatra tsy hoe rehefa mizara dia zaraina gratuit akory ny varotra no fomba fizarana ny vokatra amin'ny mission ny entreprise amidy ny vokatra ny karohana satria mila fitohizana ny asa fa raha vao tsy amidy ilay vokatra dia vetivety ihany dia tapitra ny fahafahanao manao ilay mission ny fahafahanao mivarotra ny mission anao no ahafahanao manohy tsy akijanona ny asa izay natomboka anao tsy maintsy mamorona foana satria raha tsy mamorona ianao dia vetivety amin'izao fotoana izao dia makaleo ny mpanjifa ny vokatra miditra amin'ilay vaninandro vaovao tsika izay vaninandro mahafeno ny entana ka raha vao tsy misy tolotra vaovao foana nefa ny hafa mahavita manolotra tolotra vaovao dia makaleo vetivety ny olona lay tolotra nomenao miditra amin'ny vaninandro vaovao zany tsika izao vaninandro zao dia vaninandro mitaky fomba fisainana vaovao indray eo amin'ny famoronana vokatra amin'ny entreprise vaninandro famoronana valeur zany zao fa tsy famoronana vokatra produit ohatran'ny teo alohantsony dia fanampiana ny olona no asan'ny orinasa fa tsy fitediavam-bola akory izay raha ny vaninandro teo aloha dia azo nieritreretina ihany ilay fomba fisainana hoe mitady vola rehefa manangana orinasa ianao satria tamin'ny andro teo aloha vaninandro ny tsy fahampiana ka rehefa mahita tolotra amenona le tsy fahampiana eo amin'ny tsena iny ianao dia misy mpanjifa foana izany hoe ilay fitediavana ny vokatra no manahirana ny mpandrarà fa rehefa hita ilay vokatra sy ny fomba famokarana azy dia lasa fitediavana tombotsofo famokarana betsaka sisa no asan'ny orinasa fa amin'izao fotoana izao indray tsy izay intsony amin'izay fiovaovana zay dia ny asan'ilay mpandrarà dia ny fahaizana manaraka an'izay fiovaovana zay mila mamorona foana tsy akijanona ny mpandrarà dia io famoronana tsy akijanona io indray ny tena asa izay tsy mamorona tsy akijanona dia vetivety ihany dia tsy kompetitiva intsony amin'izay fahafenon'ny tolotra misy zay dia mora ho an'ny concurrent anao koa zany mora ampifaninanao koa no makatahaka anao vetivety raha vao tsy mamorona ianao dia voaenjika vetivety ny amin'ny ataon'ny concurrent tsy fitediavana tombony tsony zany zao ny entreprise izany tsy milaza hoe tsy maka tombony akory fa tsy objectif ny tombony fa ny objectif dia ilay fahavitan'ny mission anao dia amin'izao koa dia conceptna entreprise amin'izay no foronina fa tsy ilay produit intsony dia ny fitediavana hevitra koa no zavatra sarotra amin'izao fotoana izao fa tsy ny vola akory zany akory tsy milaza hoe tsy sarotra ny mahita vola fa ny mahita hevitra no tena asa be amin'izao fotoana izao fa rehefa mahita hevitra ianao dia manantona ihany ny vola ny concept zany zao ny foronina fa tsy ilay produit ohatran'ny teo aloha ntsony inona moa le concept ny concept dia mbola tafiditra ao ihany aloha ilay produit apahany kely ao anatin'ilay concept le produit fa akoatran'le produit zany dia ny service akoatran'izay koa dia ny logistique dia ny processus de production dia ny fomba fivarotana ny mode de vente ary koa ny fomba fanaovanao ny communication fahaizanao milaza ny zavatra vokarinao amin'ny mpanjifa fitambaran'ireo zavatra vitsivitsy ireo no atao hoe concept dia ireo zavatra vitsivitsy ireo no tsy maintsy indray foronina mety mamorona produit vaovao ianao fa tena marina tsy dia tena le hoe produit vaovao no foronina satria
le produit efa nisy taloha ihany amin'izay no hovaina kely, tsy mamorona mofo dopaina intsony ianao fa ny mofo dopaina dia efa fantatry ny olona fa inona indray ilay valeur vaovao ampidirinao amin'ny mofo dopaina. Ohatra hoe mila manisy foniny ianao, mila mamorona karazana mofo izay azo tehirizina ao anatin'ny andro vitsivitsy ianao, mila mamorona mofo izay azo anaovana haingona latambatra ianao. Izany karazana valeur izany no karohana ao anatin'ny produit amin'izao fotoana izao. Fa ilay produit dia zavatra efa nisy taloha ihany. Tsy mamorona bisikileta vaovao intsony tsika, tsy mamorona fiarakodia vaovao intsony tsika, fa ao anatin'ireo bisikileta ireo, raha anangana fanaovana bisikileta tsika eto Madagasikara, dia mila mahay mampiditra valeur hoe inona ny zavatra ampidirina ao anatin'ny bisikileta mba azahoana tsena ao anatin'ilay famoronana n'ilay bisikileta. Amin'izao koa zany dia mila mamorona haingana be ary mamorona foana tsy ankijanona, araka n'ilay resantsika hoe mamorona zany izao tena asa fa tsy ilay mamokatra intsony. Ilay mamokatra dia fomba iray azahoanao micontrôler ny qualité fotsiny, fa tsy hoe ilay mamokatra koa ny tena asa. Fa ny mamokatra indray dia azonao ampanaovina ny orinasa hafa, zany hoe sous-traitena. Fa rehefa tsy mahafa-po anao ny qualité any amin'ilay orinasa hafa izay sous-traitenao an'ilay asa, izay vao manao investissement amin'ilay famokarana, satria ilay famokarana tena mandany vola be amin'izao fotoana izao. Fa ny varotra aloha no mamaika no mame azy, no micontrôler azy, fa ny famokarana azo sous-traitena. Fa rehefa manomboka tsy mahafa-po ny qualité any amin'ilay sous-traitant, izay vao tery tsy maintsy miinvestir any amin'ilay famokarana. Ao anatin'ilay famoronana koa dia mila mahay manetsika ny émotion ny olona, mila mahay manetsika ny fientanam-pon'ny olona. Fa amin'izao fotoana izao miditra amin'ilay vaninandro mahafeno vokatra tsika, ka raha vao tsy mahay manetsika ny fientanam-pon'ny mpanjifa ianao dia tsisy mividy intsony na dia tsara be ary ilay vokatra, satria ny vokatra zany dia efa be dia be, ary lehibe ao anatin'ireo be dia be ireo dia efa be dia be koa ny tsara. Ka na tsara ary ny ianao, raha vao tsy misy valeur vaovao ao dia ohatrany tsy manaitra intsony. Raha vao tonga any amin'ilay fazy atao hoe ohatrany hoe déjà vu ilay zavatra ataonao dia tsy manaitra intsony na tsara ary. Ka tsy maintsy misy an'ilay valeur vaovao tafiditra ao anatin'ilay vokatra, izay vao afaka manetsika izay émotion ny olona izay indray. Ao anatin'izay zany dia mila mahay manampy valeur vaovao amin'ilay vokatra taloha, ary mila mahay manala valeur izay hoe be loatra superflu koa, izay mety mahalafo ny vidin'ny zavatra anankiray. Satria raha ezahantsika ampidirina daholo ny valeur rehetrarehetra izay tian'ny olona dia mihalafo ny vokatra, nefa tsy maintsy mitady an'ilay compétitivité koa tsika. Dia mila mampiditra ilay valeur vaovao zany tsika mba hanaitra an'ilay olona, hampihetsika ny fientanam-pon'ny olona, nefa mila mahay manala ilay valeur koa tsika mba hamehezana ny koan'ilay vokatra. Fehan'izay fampianarana kely nataontsika teo izay, miditra amina vaninandro vaovao tsika izao, vaninandro fahafenon'ny tolotra, vaninandro izay nialantsika tao amin'ilay atao hoe vaninandro ny pénurie. Feno zany izao tolotra be dia be, ary toa tsy hita intsony hoe inona ilay zavatra vaovao foronina. Izay tsy fahitana zavatra vaovao foronina izay ny ohatran'ny hoe mahasarotra ny famoronana orinasa amin'izao fotoana izao. Nefa koa tsy dia tena sarotra ohatran'izay ilay izy raha tena azontsika hoe ohatran'ny ahoana tokoa moa ty vaninandro iainantsika ty.
ty vaninandro iainantsika ity zany a dia vaninandro izay tsy maintsy anovanao nilay fomba fisainana teo aloha ka tsy produit vaovao ntsony no foronina amin'izao fotoan'izao a fa mampiditra valeur vaovao amin'ny produit efa misy dia io valeur vaovao io a no manova ny produit atolotra ao ho tsy mitovy amin'ny teo aloha intsony. Ohatra ray tena azahoantsika manazava an'izay angambany a mety fantatsika ny ilay kiraro crocs le sabot plastika izay anaovan'ny dokotera amin'izao fotoan'izao a lamaody be koa reny inentina mitao lamaody iraky ny tanàna reny tany amin'ny taona 19 fito sy roa arivo tany. Tamin'izany andro zany dia efa feno ny kiraro nefa nisy orinasa vaovao niditra teo amin'ny tsena, niditra tao amin'ny tsena izay nafeno ny kiraro dia napiditra valeur vaovao tao anatin'ny kiraro izy. Ny valeur nampidiriny tamin'izany a dia ny valeur antimicrobien. Dia io valeur antimicrobien io a no nazahoany naka ny tsenany hôpitaly rehetra irak' izao tontolo izao. Nisy valeur hafa koa nampidiriny tao anatin'ilay kiraro dia ny valeur antidérapant sy ny hoe valeur ludique izany hoe mahafinaritra ohatra mampihomehy kely dia nanintona ny ankizy irak' izao tontolo izao. Fa ilay valeur antimicrobien io a no nafahany naka ny tsenany hôpitaly rehetra irak' izao tontolo izao. Ditantsika hoe ao anatin'ny tsena izay mahafeno ny kiraro dia nisy entreprise anankiray izay navita nampitombo avo arivo eny ny vokatrany a tao anatin'ny 7 taona, izay sarotra be ny mahita an'izany vokatra azo amity avo arivo eny zany. Zany hoe teo atenatenany taona 2 sy taona 5 sy dia tafakatra niainga tamin'ny tsenana 1 million de dollars ilay crocs ka tonga tamin'ny tsenana 1 milliard de dollars tao anatin'ny 7 taona noho ny fahaizany napiditra valeur vaovao tao anatin'ny kiraro. Dia ohatran'izay fahaizany napiditra valeur tamin'ny crocs izay no karohana amin'izao fotoana izao rehefa manangana entreprise ianao fa tsy mitady produit vaovao intsony, tsy mitady kiraro vaovao intsony satria ny kiraro efa misy fa inona valeur vaovao ampidirina anatin'ny kiraro. Ny kiraro zany izao dia azontsika eritreretina manamboatra orinasa fanaovana kiraro eto Madagasikara, fa raha tsy mahita valeur vaovao itsika dia ho sahirana ary tsy havita mihitsy. Nefa raha mahita valeur tsika dia mety afaka manao fanamboarana kiraro eto Madagasikara. Nisy ohatra ray amin'io resaka kiraro izay ohatra nitranga teto Madagasikara. Sahirana daholo zany izao mpanao kiraro satria hitatsika fa mikatona na bata, scarpa, raivony. Nefa nahita olona anankiray izay nanao ny asa fanaovana kiraro, izay ramatoa efa retirety, ka ny kiraro ny foroniny dia hoe kiraro amin'ny vita avy amin'ny matière végétale. Dia valeur amin'ny mahazatra moa zany ny kiraro dia vita avy amin'ny hoditra sy zavatra manodidina ny hoditra, fa ilay fanamboarana ilay kiraro hoe valeur végétale manontolo dia nahafahany namorona tsena vaovao. Ka na dia ramatoa efa somary nieritreritra nijanona tsy asa intsony ary izy noho ny fandehanan'ilay tsena dia lasa niverina indray nanohy ny asa namorona kiraro tamin'io valeur vaovao, valeur végétale. Ohatran'izay zany amin'izao fotoana izao no ilaina ahafahana mamorona zavatra vaovao. Ka raha haitsika no misaina izay hoe concept vaovao, valeur vaovao izay
dia manomboka mora amintsika ny manangana entreprise zany sao